Misaotra antsika rehetra hatrany mbola miaraka aminay eto amin'ny Jumina miditra amin'ny tapany faharoa ny le Jité isika ary iresaka betsaka ny vaovao ny fanatanjahantena tamin'iny faran'ny herinandro iny fa izaho aloha dia iresaka ny vaovao avy any ivelany. Ny hojerentsika voalohany dia ny ao Centrafrika somary tampoka ny zava-nitranga satria dia nitsoaka tsy ho ao an-toerana intsony ny filoha François Bozizé. Efa tamin'ny volana janoary no misy ny korontana teo aminy sy ilay vondrona amin'ny tambasy sy seleka izay nangataka ny fialana ity filoha ity. Nisy ny fifampirarana noho ny avy eo ary efa natao hoe nilamina ny raharaha dia izao nanafika ny bongi renivohitra izao ny vondrona seleka ary nahatonga ny filoha hiala ny fitondrana. Samy nanameloka izao hetsika izao avokoa ny vondrona iraisam-pirenena ary ny OUA na vondrona afrikana dia nilaza fa manala avy hatrany ny firenena Centrafrika tsy mpikambana ao aminy raha mbola ny mpitarika ny seleka no mitondra ny firenena. Ny tao a Frantsa indray kosa dia nahenoana feo androany ny filoha teo aloha Nicolas Sarkozy mikasika ilay fiantsoana azy ao anatin'ny fanandiadiana amin'ny raharaha Betancourt ary niteny voalohany izy niteny nolazainy voalohany moa dia hoe tsy rariny ary tsy mitombony ny fiampangany ny mpitsara Andriamatoa Gentil azy. Tsy maintsy hivoaka ihany ny marina na hoelana ho aingana ho ihany ny filoha teo aloha Nicolas Sarkozy ary tsy aivina moa fa fanararaotam-pahalemena Andriamatoa Liliane Betancourt hitantsika amin'ny sary izay miliardera no hiampangany ity mpitsarity azy a voalaza fa nangatahany vola io ramatoa io mialoha ny fampielezan-kevitra tamin'ny taona 7 sy 8 arivo kanefa dia ramatoa efa tsy dia salama saina intsony no voalaza fa nangatahany izay vola izay a ary dia mbola mitohy moa izay fanandiadiana atao ny fitsarana izay. Izay ny vaovao avy any ivelany a izay somary entintsika miampita eo amin'ny vaovao ny fanatanjahantena satria dia mbola mifandray amin'izay ihany koa ny vaovao ny fanatanjahantena. Misy ny vaovao avy ao La Réunion ohatra ary misy ihany koa ny vaovao avy eto an-toerana hoentiny Andry Lalain'Andriamasy. Merabantsika rehetra any an-tokantrano manaraka ny vaovao ny fanatanjahantena indray ary manasantsika anaraka izany atombontsika amin'ny vaovao avy eto an-toerana izany dia nitaranja baolina kitra eo amin'ny fiadiana tompon-dakana Analamanga isany nampitsimbadika ny filaharana vonjimaika amin'ity fananana ity ny nandreseny tana FC tamin'isa 3 ny ajesaia nitana laharana vonjimaika teo alohany izany. Ndeho arantsika fanadadiana makasika an'izay. Saika niteraka korontana teo amin'ny kianja be mamasina ity baolina faharoa ny tana formation FC teo amin'ny minitra 57 ity. Nampifanolana ny ireo mpilalao nantankatsaka tamin'ny mpitsara anjorony izany satria ho andriandro sy ny ekipany dia en position d'orjeu i Olivier teto. Saingy ny mason'ny mpitsara ny nahita fa mbola taraiky tany aoriana ny vodilarina avy any Jisaia ary mora foana tamin'ny lolaran'ny tana FC ny nampiditra ny baolina. Ny aloha io dia efa natafiditra baolina iray ny ekipan'ny Lapimprenel tamin'ny alalan'ny Fabrice teo amin'nitra 13 ary mbola nampiny dafia indray izany tany aoriana kely minitra 80. Lavy tamin'nyisa aotra notelo ny Jisaia tamin'nyisa 3 ihany koa nandavoany Aisa Demani Kosfa nisa bosy tolakandro teo teny amin'ny kianja be mamasina baolina izay tafiditry ny Asexa sy Ionjary Florent. Teo amin'ireo voka dalao hafa dia lavin'ny ASSM Elgeco tamin'nisa rainao ohatra ny Kospen niondrika teo anatrehan'ny FC tamin'nisa aotra no roa kosa ny Ezami FC ary tamin'io isa 2 ohatra ihany koa nanolian'ny Vestat Team FC ny United FC. Nitsimbadika izany ny filaharana vonjimaika ka lasa nytany laharana voalohany indray ny ekipan'ny ASSM Elgeco manana isa 3 ary nidina ho faharoana Jisaia manana isa 2 isa mitovy amin'ny any FC sy Aisa Dema. Larina fahadimy ny Kospen manana isa 10 samy manana isa 9 avy ny miaramila sy ny polisy. Nahazo isa 3 kosa ny Vestat Team FC ary samy tsy mbola nanana isa ny Ezami FC sy ny United FC mitana ireo larina roa farany. Amin'ny fananana triathlon kosa dia totosan'ny alahady lasa teo tetsy amin'ny anisam-pe filoha ny dingana fanitsanana hijerena izay isolotenantsika amin'ny fiadiana tompon-dakany Afrika anisan'ny tafita ho amin'izany a ireto olona tsy nampoizina manarakireto toany zozo izay a mpilomano fa nahazo vahana kokoa taty amin'ny fananana triathlon. Tafiditra larina voalohany tamin'ity fananana ho an'ny triathlon tanterahana ao Malmaraina teny amin'ny anisam-pe filoha ity andrefeny manana zozo brotier izay nahavitany fananana 5,000 metatra lomano 40 kilometatra hazakazaka ny bisikileta ary 40 kilometatra hazakazaka ny tongotra tao anatin'ny adiny 2:07:20. Taray minitra laza kely taty aoriana ity Nora Zafindrafidy adiny 2:05:18. Izy miralahy ireo izany nisy olotenantsika ny fiadiana izay tompon-dakany Afrika any Agadir Maroc ny 15 Mai ho avy izao. Tany amin'ny larina fahatelo kosa isolo ny any Ramiandrasoa izay miverina tamin'ny fananana triathlon rehefa tsy hita nandritra ny volana maromaro.
Teo amin'ny sokajy vehivavy indray dia tsy nisy afa-tsy mbola tiany raha miandra sorirery no natody hatramin'ny farany tamin'ireo mpifaniana telo miravavy ka tao anatin'ny adiny roa sy amby folo minitra ny batan'ny amboara sy lela volo. Teo amin'ny triathlon santarika dia ny ekipana Tsirabe nahitana ny asina Hubert ilay tompon-dakan'i Madagasikara taranjazakazaka bisikileta sy Herizo Andriamihaja mpiazakazaka bisikileta malagasy kalaza ihany koa ny ampian'ny Dimitrios ny salotra anaram-boninahitra tao anatin'ny fepotoana adiny roa sy raika amby folo minitra sy dimy amby efapolo segondra. Ho an'ny fananana duathlon dia tafiditra voalohany Antonio Randrianantenaina izay nahavita ny fananana tao anatin'ny adiny iray sy dimy folo minitra. Tary ray minitra taty aoriany Joachin Randrianirina ary telo minitra i Roger Randrianambinina. Somary nahitana olana moa ity fananana duathlon ity satria maro dia maro ireo nalingelona izany. Noho izany dia mbola ikarakara fananana ho an'ny duathlon manokana ny Fédération Triathlon eto Madagasikara eny amin'ny bypass atoato mba hahafantarana izay roa voalohany isolotenantsika any amin'ny fiadiana izay tondaka any Afrika ny Pont Chef Strom ny dimy meo avy izao. Farany dia aron'ny voninahitry Madagasikara amin'ny lalaon'ny tanora aty anivon-dramasina indianina amin'ny taona dimy folo sy roa arivo kosa i Oseanina Betafika Ananjeva ho an'ny sokajy zazavavy sy toavina ramampiandro an'ny sokajy zazalahy rehefa nivoaka anandre Somaly. Nozarainy alahady lasa teo koa ny lokan'ireo telo voalohany tamin'ny fananana sary famantarana ho an'ny F3M. Milohany ijerentsika ny fananana dia ara-panatanjahantena andraisintsika anjara dia andeha hijery vizety ny vokatry ny reo andro fahaefatra amin'ny fanitsahana isam-bonina fiadiana tompon-daka ny Madagasikara taranja basket sokajy zazalahy zazavavy latsaka ny roa amby roapolo taona izay andravaravahany ekipa Nalamanga lasy vavy tokolo atreto. Samy tanany larina voalohany vonjimaika avokoa ireo ekipa Nalamanga zazalahy zazavavy ao amin'ny vonona misy azy ireo satria samy nandresy foana atreto ireo mpilalaon'ny Sirila sy Komando ireo. Io tolakandro io tetsy amin'ny kianja amin'ny tafo mamasina dia mbola nanamontsany ny ekipany vatovavy fitovinany tamin'ny isa mavesatra araiky amin'ny valopolo no fito amin'ny dimampolo ry Ronalda sy ny ekibany. Efa namany samy raraka kosa ny ekipa mivatovavy fitovinany sy Melaky. Ao amin'ny vondrona bi eo amin'ny sokajy zazalahy ihany dia mitana ny larina voalohany vonjimaika atreto ny ekipany Tsimandrevana ary konti nefa mihitsana ny ekipany Betsiboka. Ireo gaogny savà kosa no mitarika ao amin'ny vonona se ary sarotsarotra hoananosy Sofia ny akatra na midingana mpavalon-dalana. Farany amin'ny vonona de dia mbola mitarika aloha ny ekipana Tsinanana manoloana Androboeny sy Vakinakaratra ary Androy namany efa ody ihany koa ny Analanjorofo. Eo amin'ny sokajy zazavavy indray dia mandravarava amin'ny isa midangana trany ry vola sy ny ekipany ka mahatonga azy ireo hitarika vonjimaika ao amin'ny vonona A samy miady larina faharoa avy kosa ry vatovavy fitovinany Melaky ary Atsimo Andrevana. Efa namany mangoronentana trany ireo tovivavy ny Betsiboka. Ao amin'ny vonona be dia mitarika ny Bongolava izay arahany ry Vakinakaratra, Boeny ary Androy. Ho amin'ny vonona sia dia mitarika aloha ny ampelan'ny Mantsiatra ambony manoloana an'ireo ekipa telo miadiny larina faharoa Diana, Atsinanana ary Atsimo Atsinanana ody kosa Itasy. Ary faro amin'ny vonona dia mitarika Moromani izay arahany Sava sy Orombe ary Sofia Aoriana mitana ny larana fara amin'ny vonjimaika Analanjorofo. Mbola hitoram-pitso eny amin'ny kianja mitafo mamasina sy kianja ivela mamasina ity dingan'ny fanitsahana isam-bonina ity ka ny tena lalao isongadina amin'izany dia ny ady larina voalohany eo amin'ny Analamanga sy Atsimo Atsinanana sokajy zazalahy raha mpitso tolakandro amin'ny kianja mitafo ny mamasina. Ary farany eo amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena mahakasika ny kolontsaina dia totosoma tsara tany La Réunion ny festival Vita Danse andehan'ny fahavalo samby nandray anjara tamin'izany isika teto Madagasikara ka ny tanany larina faharoa sy fahatelo ireo mpifaninana malagasy nandray anjara tamin'ity fananana ity. Natao ny herinandro lasa teto amin'ny nosy La Réunion ny festival Vita Danse andehan'ny fahavalo izay nokarakarainy tempo danse ao amin'ity nosy ravavy ity hatrany. Karazan'ny fanatanjahantena na ny danse sportive no nikaroana ny fahaizan'ireo mpandray anjara avy amina firenena efatra. Mpifaninana roa lasy vavy no solotenan'i Madagasikara. Izy ireo dia samy mitazona ny laharana faharoa sy laharana fahatelo raha mpifaninana avy ao amin'ny La Réunion no nandrombaka ny laharana voalohany. Teo amin'ny laharana faharoa no nisy an'i José Lajo sy Francia ary Jazzy Jeff sy Tina kosa no teo amin'ny fahatelo. Nanaraka hatramin'ny farany ireo mpifaninana malagasy ireo ny avy ao amin'ny Fédération Malagasy ny karazan'ny fanatanjahantena na ny FMDS nahitana ny Rijamanitra Randrianarisoa teo amin'ny fitsarana. Azo lazaina ho tsara raha nivokatra tamin'ity satria sambanisika teto Madagasikara vao nandray anjara tamin'ny festival Vita Danse.
Izay vavao ni danse sportive izay ihany koa no antsika mamarana ny Jité famialoana tena ifandaozana ijerikely ny toetry ny andro sika toy ny mahazatra ny amin'ny anioala sy ny amin'ny rampitso. Ny amin'ny anioala dia 8 degré ny maripana amin'izao fotoana izao ary latsaka hatramin'ny 9 degré izany rampitso maraina. Ny orana kosa dia mety isy eny antsefatsefany eny fa tsy dia haritra. Amin'ny enora latsaka 5 kosa ny masoandro no hiposaka ny amin'ny rampitso. Ny amin'ny tontolo andro ny rampitso fa 20 ny volana martsa dia isy orana ihany koa amin'ny faritra sasany eto Antananarivo 8 degré ka hatramin'ny 20 degré ny maripana ary amin'ny enora latsaka 5 ihany koa ny masoandro no ilentika rampitso. Izay no fotoanantsika ary afaka fotoana fohisika dia anaraka toy ny isaka latsinainy ny série mentaliste ny amin'ny androany dia ny lokomena no tena ibahana satria ny tantara voalohany dia mitondra lohanteny hoe patate rouge ary ny tantara faharoa kosa dia ny 12 rose rouge samy ao anatin'ny mentaliste izay efa be mankafy ihany koa eto amin'ny Dreamine isika eto amin'ny Jité de rampitso. Amin'ny fitora sasany indray no mifanome fotoana fa dia manome fotoananao rampitso amin'nyrary alina mahafinaritra miaraka amin'ny Dreamine. Information toute fraîche dans le JT avec Formula. Formula Sparkling White. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. RTL, Nanou Tchawanoteu.